Fanompom-pivavahana ho an'Andriamanitra iombonantsika eto amin'ny onjam-peon'ny radio vaovao masoa. Fanompom-pivavahana anio iarahanao amin'ny andron'i Jesosy Kristy vonon-kandresy. Fanompom-pivavahana ho an'Andriamanitra no iombonantsika amin'izao ankehitriny ry havana, manasanao am-pitiavana ndao hiaraka isika. Anatona an'Andriamanitra amin'ny fanetretena izy ilay malala ny fiainantsika tsara avy, malala ny lalana izay diavintsika, na ny lasa ny anio ny ampitso eo am-pelantanany avokoa. Araka ilay teny eo amin'ny Jeremia 7:20 manao hoe: fa izao mahalala ny hevitra heverako anareo, hoy Jehovah, dia hevitra tonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Ndao hiaraka hanomboka izao fotoana izao tsika amin'ilay ao amin'ny bokin'ny Isaia mpaminany 3:20. Isaia 3:20 atombontsika vakina manomboka ny 5:10 ka hatramin'ny 9:20. Etsika hiderana ny tompo amin'ny lalana izay hitondrany antsika eto ambonin'ity tany ity. Mampitombonao aminao hatrany ny fahasoavana sy ny fiadananao amin'Andriamanitra iray noho i Jesosy Kristy ary amin'ny firaisana ny fanahy masina. Amen. Isaia 3:20 hatramin'ny 9:20 hiderantsika ny tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Izao ny Jehovah iray masinareo, mpamorona ny Israely sady mpanjakanareo. Izao ny lazain'i Jehovah izay manao lalana eny amin'ny ranomasina sy lalan-kale eny amin'ny rano manonja, izay mamoaka ny kalesy sy ny soavaly, ny miaramila sy ny lehilahy miara-mandry avokoa izy ka tsy hiarina intsony, mitsilopilopy izy ka dia maty toy ny jiro. Aza mahatsiaro ny lasa na misainany taloha. Indro izao efa anao zava-baovao, ko ankehitriny dia efa miposaka izany, tsy halala izany va ianareo? Eny, any an'efitra no anaovako lalana, ary any amin'ny tany sao no asiako gony. Dia hanome voninahitra ny bibidia sy ny ambodia ary ny ostrisy, satria manisy rano any an'efitra sy ony any amin'ny tany lao aho. Ampisotroana ny oloko dia ilay voafidiko. Izao olona ny foroniko ahy izao no anambara fiderana ahy. Amen. Ndao hiarantsika miombona idiran'ny tarika levita ity mitondra lohateny hoe misy lalana. Misy lalana zay no maniny hoay, nasarotra ny zava-misy manao lalana ho izy. Izy no mitantana ny fiainako, taisana ny falia fizianomana. Lalana zay no maniny hoay, nasarotra ny zava-misy manao lalana ho izy. Izy no mitantana ny fiainako, taisana ny falia fizianomana. Lalana ahitano rano an-tany aia, ahitano
talalana ny anefitra andeha ampinonao fizinonana bara fanao lalana oa misy lalana zay no maniny hoa masarotra ny zava-misy manao lalana hoa izy no mita tanany fiainako ka isana rifalia fizianomana lalana hoa ka isana rifalia fizianomana lalana hoa ka isana rifalia fizianomana lalana hoa. Riavana milalao amin'ny tompo, izao no fotoana andraisantsika indray ny tenin'Andriamanitra. Maka fitoerana tsara ary miomana miaraka amiko ao anatin'izao vavaka izao ianao a, dia ny tompo no aoka hiteny amintsika, hivavaka isika. Andriamanitra rainay izay any an-danitra, izay mahita nay tsirairay avy ary miasa amin'ny toerana misy any tsirairay avy. Miteny tokoa ianao ary ny teninao no mitondra fiainana manomboka ao aminay. Ta io izao teny enonay izao. Fanainao mihitsy no hikasika ny tsirairay avy tompo. Tahaka ny voa anankiray ambolena izao teny izao ka hitsiry, hitrebona, hisy vo ary tena ho lasa fiainana lehibe ho an'ny tsirairay avy eo amin'ny toerana izay misy anay ary matsiaro am-bavaka ho an'ny firenena izay. Miasa ao anatin'izao teny izao tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Taontsika indray teny ao tamin'ny Genesis toko 7:30. Tantarana lehilahy tanora anankiray antsoina hoe Josefa. Olona izay nofidian'Andriamanitra. Ary mariako fa isika rehetra dia nofidian'Andriamanitra matoa maheno satria te hiasa amintsika Andriamanitra. Amin'ny teny ity dia ho hitantsika izany antsoina hoe fivelarana ao amin'ny toerana anankiray, trano iray izay misy anao, izay mitatra ka mahatonga fanambinana sy fitahiana be ozy fitenin'ny olona izao, fitahiana be. Ary ho hitantsika fa isy akony amin'ny firenena iray manontolo mihitsy izany fitahiana be izany. Ary hodiniantsika amin'ny teny ity izany fanambinana fitahiana izany ve ho an'ny inona e? Tsara ve ny fitahiana ho an'iza le fitahiana io? Misy antony ve io? Inona ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra ny amin'izy io? Ary misy sekoly ve? Misy sekoly ve ianarana azy io? Ny Baiboly mamaly izany amin'izao tantaran'i Josefa izao, izay marihana sahady koa fa tsy araka ny ampoizintsika olombelona. Andriamanitra no mitantana azy. Genesis toko 7:30 ary ovakitsika izany tenin'Andriamanitra izany. Manomboka amin'ny 1 ka hatramin'ny 20 no vakiako aloha amin'ny anaran'i Jesosy. I Josefa tao amin'ny Potifara izay Egyptiana. Tafidina tany Egypta i Josefa satria ireo Ismaelita no nitondra azy tany. Lehilahy Egyptiana tao hoe Potifara tandapan'ny Farao sady lehibe ny mpiambina no nividy azy tamin'ny Ismaelita. Ary ny tompo nomban'i Josefa izay nanjary lehilahy nambinina. Nitoetra tao an-tranon'ilay Egyptiana tompony izy ary hitan'ity tompony fa
nombany tompo Josefa ka nampahomby azy ny avokoa izay rehetra nataony ary nahafalifatitra hatrany tompony i Josefa ka nataony mpiasa manokana. Dia nomeny andraketany ny tao an-tranony sy izay nananany rehetra. Nanomboka hatreo noho ny amin'ny Josefa dia nitahin'ny tompo ny tao an-tran'ilay Egyptianina sy izay rehetra nananany. Io fitahin'ny tompo io dia nanenika ny fananany rehetra na an-tsaha na an-tanàna. Noho izany dia navelany teo am-pelatanan'i Josefa avokoa ny fananany rehetra ka tsy nihevitra ninona intsony Potifara afa-tsy sakafo ho amin'ny tenany ihany. Andininy fa enina tapany faharoa i Josefa sy ilay vadiny tompony. Tovolahy tsara tarehy sady bikana i Josefa. Taorian'ireo zavaniseho ireo dia nangatamasy tamin'i Josefa ny vadiny tompony ka nanao taminy hoe avy andry amiko. Fa hoy ny navalon'i Josefa azy, sanatria napetraky ny tompoko eo an-tanako avokoa ny fitandremana ny fananany rehetra ary matoky manana izy ka tsy mikarakara ninina intsony ato an-tranony ary na ato an-trano aza dia tsy manana fahefana noho izao izy ka tsy nisy nandrarany afa-tsy ianao izay vadiny koa ahoana ny azoko manao zavatra tsy lehibe toy izany ka hanotako amin'Andriamanitra. Isanandro isanandro dia mbola nanangoly an'i Josefa ihany ilay vehivavy fa tsy nanaiky handrina iray aminy izy. Indray andro dia niditra tao an-trano i Josefa mba hanao ny raharahany ary tsy nisy mpanompo tao an-trano dia nisamoro ny vadiny Potifara tamin'ny lambany izy ka nataony hoe avy andry amiko. Fa navelan'i Josefa teny an-tanan-dravehivavy ny lambany dia nandositra ny voaka ny trano izy. No nitan-dravehivavy fa nandositra i Josefa ka namela ny lambany teo an-tanany dia niantso vonjy tamin'ireo mpanompo izy ka nanao hoe jereo fa nentiny taty amintsika ny lehilahy Hebreo iny mba hanadala antsika. Nanatona saika andro tamiko izy kanjo niantsoantso mafy fa raha vao nandrehanina nandrapeo sy niantsoantso izy dia nandositra ny voaka ny trano ka namela ny lambany teto anilako. Dia napetraka ilay vehivavy teo anilany teo ihany ilay lamba mandra-pahatonga ny vadiny tao an-trano dia nitantara tamin'ny vadiny araka ireo tenireo koa izy ka nanao hoe nanatona mba hanadala ilay mpanompo lahy Hebreo nentinao taty amintsika iny fa nanandra-peo sy niantsoantso dia lasa nandositra ny voaka ny trano izy ka namela ny lambany teto anilako. Tezitra mafy ilay tompony Josefa rehefa nandray ny fitantara ny vadiny izay nataon'ny mpanompony taminy. Koa nasain'ny Potifara ny samborana i Josefa sy nasain'ny nohidina tao am-ponja izay nisy ireo mpigadra meloka tamin'ny mpanjaka. Amen. Izany ny tapany voalohany ahitantsika ny Josefa tokoa. Taiza tao an-tranona lehilahy ambony izay mpiambina lehibe ny mpiambina izany chef ny corps ny garde du corps zany raha ny sariny zany asan'ny Potifara zany dia tao amin'io lehilahy tanana andeha ataontsika hoe tompon'andraikitra ambony tao amin'ny lapan'ny mpanjakan'ny Egyptianina akaiky an'ny Farao zany no tonga i Josefa. Hainao ny tantara Josefa Hebreo zanak' Jakoby izy zana mifaraka ambin'ny folo amin'ny lahy io kanefa namidiny rahalahiny no ny fialonany efa nisy fotoantsika ny tantara izany dia ahoana namidiny rahalahiny tamin'ny Ismaelita ho andevo tonga tany Egypte andevo Josefa andevo no ny fitianan'ny Potifara azy ary dia raha tonga tany Egypte andevo Josefa hitatsika teto fa niaraka tamin'ny Andriamanitra tany Egypte niaraka tamin'ny tao an-tranon'ny Potifara na andevo azy izy na dia ny afara eto amin'ny 19 tany amponja aza izany. Inona no hitantsika anatin'izao tantara izao eo amin'ny 19 ny tompo nomban'i Josefa. Azonao ve zany niaraka tamin'i Josefa foana Andriamanitra dia ny toyany dia nanjary lehilahy nambinina izy.
na amin'ny malagasy aza mahalala an'izany hoe ambinina fanambinana fa hitantsika miariary anatin'izao tenin'Andriamanitra izao fa zay iarahan'Andriamanitra dia ambinina izy a tao anatin'ny toerana zay nisy azy ka nisondrotra raha andeha ataontsika hoe mpanompo andeha tery amin'ny toerana zay nampanaovina azy tery dia nalainy Pôtifara manokana ao an-tranony izy ony andinin'ny faefatra nataony mpiasa manokana izy avy eo niakatra ihany no meny endraketany ny tao an-tranony sy ny fananany rehetra lasa mpiandraiky mpananana zany Josefa. Inona ny antony? Satria hitan'ilay Pôtifara mpanompo tompony zany fa tena nambinina Josefa. Hita be io raha tian'Andriamanitra hotahina ny olona anankiray hitany manodidina rehetra izany raha tiany. Ary zay no nisondrotany Josefa tsikelikely. Asa ianao amin'izao fotoana izao mety eo am-pandinihana ny fiainanao hoe inona no asa ho atao. Mety mieritreritra ihany koa inona reny tena fanambinana ho ahy e? Inona reny asa manambina ahy e? Mety efa manana asa ianao fa te hisondrotra tahaka nanjoan'i Josefa teto. Inona reny vahaolana? Ny fiarahana amin'Andriamanitra. Fiarahana amin'Andriamanitra ary avy amin'Andriamanitra ny fanambinana. Tandremintsika sao diso hevitra. Indraindray tsika mieritreritra hoe zay zavatra ataontsika no mahatonga fanambinana. Rehefa tian'Andriamanitra ho hitan'ny olona ny zavatra ataontsika, ho hitan'ny tompo, na patro zany io na tompon'andraikitra ambony io dia ataony hita. Aza manana eritreritra mitsiny hoe tsy maintsy mitady lalana tsy atsy ahoana reny ahitana ahy Andriamanitra mahay mampanao anio ho hita. Fa zao aloha jereo tsara nge ny lalan'i Josefa ny resaka tsika ny amin'ny antsoina hoe misy sekoly ve fianarana. Misy sekoly ve fianarana tonga anao ho ambinina. Josefa manokana aloha tany amin'ny rainy hitantsika ao amin'ny toko alohan'ny Genesis 7:7 fa na natoerana manokana izy teo anatrehan'ny rainy. Marina zany. Mety tena natoro ny rainy daholo ny zavatra rehetra. Tombo be mihitsy aloha raha ohatra ka misy amin'izao fotoana izao olona eo am-pianarana. Mianara tsara rakizy sur tanora. Fa lazaiko anao fa tsy izay no nahatonga an'i Josefa hisondrotra sy ho ambinina amin'ny asa tahaka izao. Tsy izay velively. Mifanohatra aza. Tsy hoe mifanohatra. Fa mety ilaina ihany ny fianarana rehetrarehetra tany amin'ny rainy. Fa tena niverina ambany dia ambany nge Josefa esklava andevony nahatongavany tao Egipta. Ary teo no nisondrotany tsikelikely. Nisondrotany tsikelikely. Mampite tany. Fa inona zany ny sekoly mba hisondrotany e? Raha tsaronao ny tantaran'i Josefa, miavaka Josefa vao mbola kely. Na ny fahaterahany aza mahagaga satria momba ny reniny. Fa izao tao anatin'ny reny toetra ny Josefa zay niabeazany reny tsy maintsy nandalo an'ity famola volana enjana mandevy ty izy. Ianao ve tsy natsapany zany? Andriamanitra zany mahay nitondrana ny olona tsirairay raha ny tena mariny. Tsy safidy ny angia io e. Tsy safidy ny ho andevy hoe ianarany an'io. Fa lazaiko anao tsara fa namolavolany toetra an'io. Mamolavolan'ny toetra anao io zavatra tsy maintsy ataonao io. Rehefa raisinao amin'ny fankatoavana, amin'ny fanekenan'Andriamanitra, amin'ny fo, andeha ataontsika hoe miabo. Ary hitanao fa Josefa tena nanao an'izay tsara indrindra azony natao. Zany no enarana tao anatin'ny nandevo azy.
Josefa nanomboka tamin'ny asa mety madinika indrindra. Tany amin'ny rainy izy mety tsy de nanao asa tahaka izany, azo antoka mihitsy. Fa tena nanomboka amin'ny asa faramadinika indrindra. Asana mpanompo ny nanomboany. Fa rehefa hita izy fa nanao ny tsara indrindra ary Andriamanitra niaraka taminy, aza tonoana ianao miaraka amin'Andriamanitra manao an'io asa io, zay le sekoly zay. Fa ampianarin'Andriamanitra ianao, mety mpampianatra ianao zao. Ampianarin'Andriamanitra ianao fa fomba fampianarana mpianatra nge tsy mitovy, tsy mitovy isa-taona io, ary tsy mitovy isaky ny olona ampianarana io. Takizany koa ny zaza ao an-trano. Mety zaza ao an-trano nitezanao fa tsy mitovy ny tondranana io. Ilaina ny miaraka amin'Andriamanitra ahafahanao manao ny tsara indrindra ihany koa. Fa tsy nampozina ny toy ny tantara. Nahoana hoy ianao? Na nisondrotra toy izany ary izy. Ary tena nafaty fitokisana be taminy i Potifara tompony. Araka ny andininy fahaenina hoe navela amin'ny Potifara teo ampelatany Josefa avokoa ny fananany rehetra. Jerenao tsara fa lasa nainy tandrina fananana i Josefa amin'ny fisondrotany tsikelikely. Izy zany dia tena mianatra ny zavatra rehetra e. Ary dia misondrotra. Aoka ho fantatsika tsara izay lalana fiakarana izay. Enaro ny zavatra rehetra miaraka amin'Andriamanitra. Io ny fisondrotana io. Fa inona ny tsy nampozina? Andininy fahaenina. Izy ity moa zany dia rehefa misondrotsondrotra tokoa ny olona mety tratra fakapana mitovitovy amin'izy ity. Neny Josefa nisy vehivavy ilay vadin'ny Potifara nitseritritra azy, te handry aminy hoy ny voasoratra, ary misintona azy isan'andro. Fa tsy nahazo azy. Fa rehefa miakatra tokoa ny toerana i Josefa matanjaka sy bikana tahaka izany, mety mana famezam-pahasoavana tahaka izany koa ianao, ka mahatonga an'ity fakapanahy ity miseho. Inona le fakapanahy? Misy mitady ampenjera le mpanompon'Andriamanitra ambony. Fa Josefa tsy nanaiky. Ao amin'ny Josefa tena misy toetra izay tiako marianao tsara. Sekoly, ianarantsika ity. Ianarantsika. Inona le toetra iray? Nambaran'i Josefa rehefa tonga amin'ny fakapanahy eo amin'ny andininy fahavalo hoe napetraky ny tomboka eo an-tanako avokoa ny fitandremana amin'ny fananana rehetra. Ary manana matoky manana izy fitokisan'ny Potifara. Io zany ahitantsika mihitsy olona azo atokisany Josefa. Zay toetra anankiray na atokisan'ny Potifara izy ary tena tsy manary an'izany izy. Fa ny zavatra ray anankiroa faharoa izay nitsondrian'i Josefa dia izao matahotra n'Andriamanitra izy. Ahoana ny navaliny eo amin'ny andininy fahasivy? Ahoana ny azoko manao zavatra lehibe toy izany, zavatra lehibe toy izany ka nitako amin'Andriamanitra? Inao izy ao ilay fakapanahy. Rehefa eo ambonimbony eo ny olona mety misy fakapanahy. Neny Josefa zao, ity vehivavy ity naka fanahy azy hitsangajanga aminy. Betsaka mety mandalo fakapanahy tahaka izany. Neny sasany mety vola, rehefa tonga ao ambonimbony ao dia tao amin'ny mpanan-karena hiaraka aminy, mitarika azy tsikelikely. Eto no ahitantsika fa tena i Josefa dia matoky hoy tsika teo, ary Andriamanitra no nahatahorany. Ho an'Andriamanitra no antony anaovana an'io asa io ry havana malala. Na natoetra mahitsy Josefa rehefa izao dia izao. Ary Andriamanitra no nanome azy an'izay toetra izay. Mampahery anao na inona fakapanahy eo anatrehany fanomezam-pahasoavana sy fahasoavana anananao. Na inona fakapanahy? Tenin'ny Tompo any amin'ny Korintianina 1:4 milaza fa mahatoky Andriamanitra fa tsy saka fanahinao mihoatra noho izay zakanao. Fa misy lalana foana ivoahana amin'io.
matoa apetraka aminao ny fanadinana sy fisedrana dia zakanao maheresa afaka manao tsy atahaka an' Josefy tsika fa omen'Andriamanitra anao tahaka namezany an' Josefa io itenenana hoe ahoana nanaovako zavatra ratsy tahaka izany eo anotako amin'Andriamanitra intègre Josefa io zany no hitandremantsika tsara fa io no mampianjera ny mpanompon'Andriamanitra zay no sekoly hitantsika teto ny tezanan'i Josefa ahatonga azy ho mendrika amin'ny toerana mahay mitandrina fananana sy ho tompon'andraikitra ambony io ary nisy ondrotany izao nefa ny zavanitranga inona nefa rany teo amin'ny 20 vakitsika nidoboka ponja izy eny riavana mety isy ange zany ary eo no anitsinantsika inona kay ny antony ahomby azana inona kay ny antony hananana fitahiana ny tenin'izay tsika tery-panombohana misy olona mantsy mitady hoe fitahiana ihany ny tedaviny hananany fiainana milamina sy moramora fiainana eto aseho an'Andriamanitra fa tsy izany ny tanjona tsy hananao fiainana milamina ny tanjona fa Andriamanitra ny ao ambadika ity tantara ity raha ho an'Andriamanitra ny atanaovanao an'io mety tahaka an' Josefy ianao manao ny tsara sy ny tsara indrindra fa midoboka ponja nahoana ka tsy ianao nge ny tompo-pahefany eto ambonin'ny tany mbola lahatra tsika eto ambonin'ny tany manana tompo Josefa ary Josefa tompoko tena makatò rafitra makatò lalàna na tsy diso azy izy tsy izy no ny kiomy ny ekeny fitondrana eto ambonin'ny tany tsahovantsika fa ny fitsaran'olombelona eto tsy tanteraka tahaka ireny ady baolina kitra na ady lalao baolina baskety na fitsarana olombelona ireny na fitsarana andeha ataontsika taratasy-panadinana mety ho diso nge ny mpitsara fa rehefa iny no voapetraka eo ekena zay zavatra tenenina ekena afaka miteny ianao fampanajana eny riavana ny anton'ny fitahiana tsy hoe akory hijanonanao amin'iny fitahiana iny tsia diso hevitra isika tsy hananana fiainana milamina ka eritreritra hoe fitahiana iny ny tanjana tsia misy antony lavitra ao zany ny ampisehon'Andriamanitra antsika ny tantaran'i Josefa fa namanao ny tsara indrindra raha mety midoboka ponja ny efarany satria ny tanjona tsy hoe hijanona eo amin'iny fitahiana iny fa misy zavatra hafa ao ambadika ao ary andao jerevantsika ny toyany ao andao jerevantsika ny toyany fa tsahivokely aloha itapany voalohany iny fa Josefa dia namirapiratra noho ny fiarahan'Andriamanitra taminy izany famirapiratana izany nampatonga azy ambinina nahatonga azy ambinina kanefa ny fanambinany tsy hoe fanambinana sy fitahiana ho an'ny fitahiana ny tanjony fa ho an'Andriamanitra ho an'Andriamanitra ny ao ambadika ao ka raha ohatra ka tsy maintsy isaraka amin'ilay fitahiana sy ilay fanambinana teo ianao tsy maintsy isaraka amin'izany noho ny lamina sy rafitra eto tany dia izao noho ny fankatoavana an'Andriamanitra dia alao arahana izany izay ny lesona hitantsika tamin'iny tantara tapamin'ny voalohany iny isaintsainantsika tsara hoe mana fanomezam-pahasoavana avy amin'ny tompo ianao hainao tsara ve mitondra azy sy mitahiry azy andao hiaraka amin'ny tompo isika inona ny antony hiasanao sy anaovanao ny tsara indrindra mba hazonao ny tsara indrindra fotsiny tsia ho an'ny tompo ny antony ho an'ny tompo ihany ary avy amin'ny tompo ihany ny fahombiazana sy ny fanambinana raha tsy izay dia lasa fakam-panasy mavesatra ho antsika eo tao jerena ny toean'ny tantara any amponja i Josefa tao an-tranomaizina ho vakiako Genesis 7:30 manomboka ny
tapany faharoa amin'ny faharoapolo ka hatramin'ny toko faefapolo zao ny teny aminaran'ny tompo. Fa raha tao am-ponja i Josefa dia nomba azy kosa ny tompo sy nanao atsaram-po taminy ka nampahita sitraka azy tamin'ny lehibe ny fonja dia natolotra ilay lehibe ny fonja teo an-tanan'i Josefa avokoa ireo mpigadra rehetra ka izy no nitarika ny asa rehetra nataon'ireo mpigadra. Koa ilay lehibe ny fonja dia tsy niraharaha ninninina tamin'ny zavatra rehetra nankininy tamin'i Josefa satria ny tompo nomba azy ka nambina izay nataony. Taoriny izany zavatra izany dia nanao fahadisoana tamin'ny mpanjakan'i Ejipta tompony ny lehibe ny mpandroso zava-pisotro ary koa ny lehibe ny mpanao mofo. Tezitra mafy tamin'ireo tandapany roalahy ireo ny Farao ka nampanao azy tao an-tranomaizina. Fonenan'ilay lehibe ny mpiambina no nisy io tranomaizina io dia ny fonja izay nigadran'i Josefa. Ilay lehibe ny mpiambina kosa nametraka azy roalahy teo ambany fitandreman'i Josefa ary fotoana vitsivitsy no nitanana azy tao. Indray alina dia samy nanonofo tao an-tranomaizina izy roalahy dia lehibe ny mpandroso zava-pisotro ary koa ny mpanao mofo ny mpanjakan'i Ejipta ary samy nanana ny heviny avy ny nofiny. No ny maraina rehefa tonga hijery azy ireo i Josefa dia nahita azy nanjoretra ka nanontany azy hoe nahoana ny malahelo tarehy nareo androany? Dia novalian'izy roalahy hoe samy nanonofo zahay nefa tsy misy olona malaza ny heviny. Hoy kosa Josefa taminy Andriamanitra ihany no afaka manome ny heviny. Fa mba tantara ho ampoka aloha ny nofinareo. Dia nitantara ny nofiny tamin'i Josefa ilay lehibe ny mpandroso zava-pisotro ny mpanjaka ka nanao hoe nofo fa nisy ny fotom-boaloboka ray teo any loko. Ny sampana telo ilay fotom-boaloboka ka raha vao nitsimika izy dia namelana ary nisy voaloboka masaka antangosany. Dia niatanako ny tsangambavan'ny Farao ary notazako ny voaloboka ka ny fiazako tao dia natolotro teo amba an-tanan'ny Farao ilay tsangambava. Ary hoy Josefa taminy izao ny hevitry ny nofinao. Ny sampany telo dia manambara andro telo. Ato anatin'ny telo andro dia asandratry ny Farao ianao ka veriny eo amin'ny toeranao ary hanolotra ny tsangambavan'ny Farao toy ny teo aloha araka ny mahalehibe ny mpandroso zava-pisotro anao. Fa mba tsarovy ary rehefa mibindy ianao aneo hoe atsaram-po ka mba resaon'ny Farao amoahanao hiala amin'ity tranomaiziny ity. Fa ankerina anie nitondrana avy tany amin'ny tanin'ny Hebreo ary teto koa dia tsy nanao ninninina akory nefa natao an-tranomaizina. No nihita n'ilay lehibe ny mpanao mofo fa tsara ny hevitry ny nofo nambaran'i Josefa teo izy taminy za koa mba nanonofy ka nisy ho ny arina telo fitondrana mofo nololoaviko tao amin'ilay arina ambony indrindra dia feno ireo mofo fihinan'ny Farao saingy tonga ny voromanidina ka ninana azy tao an-karona teny an-dohako. Dia hoy ny navalon'i Josefa azy izao ny hevitry ny nofinao. Ny arina telo dia manambara andro telo. Ao anatin'ny telo andro dia esorin'ny Farao amin'ny toeram-boninahitra ao ianao ka antony amin'ny hazo dia ho avy ny voromanidina hihinana ny nofinao. No ny afaka telo andro dia nitsingerina ny andro nahaterahan'ny Farao ka nanao fanasam-be ho an'ireo mpanompony rehetra izy. Koa teo anivon'ireo mpanompony nanehon'ny Farao an'ilay lehibe mpandroso zava-pisotro sy ilay lehibe mpanao mofo. Ilay lehibe mpandroso zava-pisotro tena veriny tamin'ny raharaany ka nanolotra ny tsangambava eo an-tanan'ny Farao. Fa ilay lehibe mpanao mofo kosa dia nasainy nahantona dia ary izay efa nambaran'i Josefa tamin'izy roa lahavy izany kanjo. Nanadiny tanteraka an'i Josefa ilay lehibe ny mpandroso zava-pisotro. Amen. Izay ny toy ny tantara. Ahoana itsika tany an-tranomaizina indray Josefa. Fizana mihitsy ngamba ianao raha mandinika an'ilay tantara. Fa raha anatin'ity toko fa 7:30 ity raha niakatra ny fiainan'i Josefa mba niakatra zany tao an-tranon'ny Potifara vao tonga ery atapo nidina ny letika indray dia izao any am-ponja. Tsy hitanao ve zany anatin'ity tantara ity? Josefa any am-ponja. Fa izao nefa misy teny miverina foana amin'ity toko fa 7:30 ity. Misy teny miverina foana eo amin'ny andininy fa 2:20 amin'ny toko fa 7:30 dia nomba azy kosa ny tompo sy nanao atsaram-po taminy ka nampahita sitraka azy tamin'ny lehibe ny fonja. Tanao zany niaraka amin'ny Andriamanitra ny dikan'io tsarovy tsara io. Na andevon'olona ianao tahaka an'i Josefa tany amin'ny Potifara mety nisandratra avy eo na nitotona any am-ponja indray ianao mbola miaraka aminao ny tompona any am-ponja azy ianao fa aza manara lahy ranabavy raha ny tompo ianao
ataovy izay an'ny tompo anao, ataovy izay an'ny tompo anao. Matoa maheno an'izao teny zao ianao a, dia tiany tompo ho hitanao mihitsy fa ao aminy misy fiainana. Jesosy tena laza amin'izay, izao nge ho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Izao natoko 10 andininy 10. Ary izay nandray an'i Jesosy Kristy dia manana fiainana ao aminy izy. Dia izao ny tiavin'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny izany ilay tokona mba tsy ho very izay mino azy fa hanana fiainana ao amin'i Jesosy ianao. Raisy Jesosy! I Josefa manokana dia niavaka izy satria izy dia nafantatra an'Andriamanitra. Izy dia nafantatra sy nino an'Andriamanitra. Isika amin'izao ankehitriny izao, Jesosy no mpanalalana antsika amin'Andriamanitra. Raha raisinao Jesosy sy inonao ny famonjeny ho ianao ny Josefa androany. Ka naiza misy ianao mety miakatra dia mitotona indray ianao. Asa mieritreritra amin'izany fa ny tanjonsika tsy hoe hiakatra. Tsy hoe hiakatra fotsiny ho an'ny hiakaranantsika fotsiny ny tanjona, fa misy antony manokana ho antsika ny fiainana. Dia izao, isika miaraka amin'Andriamanitra sy hoentin'Andriamanitra. Ka naiza misy ianao tsy olana any am-pontsy Josefa mbola niaraka tamin'ny tompo, dia inona no niseho? Nisokatra indray ny fon'ilay lehibe ny fontsy. Tsy voamarika ao ve fa mahagaga mihitsy izany. Ianao zao amin'izao fotoana izao mety mitady olona andray anao hiasa, mitady ho recruter. Lazaiko anao ny manokatra ny fon'Andriamanitra sy ny manokatra ny fon'olona dia Andriamanitra, ny manokatra ny mason'ny olona dia Andriamanitra. Manokatra ny mason'ny olona tonga anao voafidy sy ny fon'olona tonga anao voafidy hiasa, Andriamanitra. Zay ny Josefa teto, izy nge manaraka fotsiny. Zay efa niverina le tantara. Dia inona no niseho? Niverina ihany koa le eo amin'ny 17 koa ilay lehibe ny fonja dia tsy niraharaha ninona tamin'ny zavatra rehetra nankininy tamin'i Josefa, satria ny tompo nomba azy ka nambinina izay nataony. Any am-ponja indray izao nisy fanambinana riavana. Tsy hitanao mahagaga ve izany? Tsy hitanao mahagaga ve izany? Any am-ponja indray misy fanambinana. Ny Pôtifara tapitra treo aloha ny fanambinana avy amin'ny Josefa. Mandalo ihany nge fanambinana io e. Ary misy antony io, ary hitanao anatin'izay fa ny an'Andriamanitra tsy le fanambinana ho an'ny toerana raisin'ny olona ray ihany ny tanjona, fa misy zavatra lavitra ao ambadika ao. Izay goavana koa ho hitantsika izy io. Ka sitrapony tompo. Dia rehefa nambinina Josefa tao dia indro nisy olona anankiroa no karakaraina tao am-pontsy. Marihana fa tamin'ny tapany voalohany tsika dia nahita fa fiandreketana fananana ny tena ny andreketan'i Josefa. Eto amin'ity tapany faharoa ity dia hitantsika fa fiandreketana olona indray no somary niompanany kokoa. Ary napetraka teo am-pelantanan'i Josefa lehilahy anankiroa. Avy aiza hozy ianao? Avy any amin'ny lapam-panjakana. Lehibe amin'ny mpanamofo sy lehibe an'ny mpandroso zava-pisotro. Nanao tsy mety teo anatrehany faharoa dia tonga teo anatrehany ary nikarakarain'i Josefa. Ao anatin'ity tapany faharoa ity no izy tomantsika n'izao lesona izao hoe naiza toerana ametrahan'Andriamanitra anao mpanompony. Naiza dia apetraka Andriamanitra tsika andray andraikitra. Hikarakara ny hafa, hevitra ny hafa tahaka ny Josefa teto. Zay ny antony. Ary ny hevitra tokoa azy roalahy Josefa satria nanana olana izy roalahy reto. Hitantsika eo amin'ny 7 nanjo rehetra izy io ny 9. Dia nanontanian'i Josefa ary dia hita fa manana olana tsy voavaha izy, tsisy mpanazava nofy, kanefa misy adi-tsaina, tsisy mahalaza ny hevitra nofy zany, nefa fanta fa misy dikan'le izy roalahy eo. Inona ny zavatra hitantsika anatin'izany tantara izany? Raha mikasika an'i Josefa manokana dia
tena tsy niondrika tao am-polony Josefa fa nainy hevitra ny hafa. Ary teo no nampivelaran'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana azy indray. Fienoana ny hafa, fitantanana ny hafa, fitantanan'olona eto indray zany ressources humaines ny resahany. Fitantanan'olona fiheverana ny hafa. Ary raha nanjokaiky tamin'ny toerany Josefa hoe nidoboka am-ponja, tsy nivelatra tahaka izao. Tatsika zany lesona zany zay mamalina nambarantsika tamin'ny voalohany hoe misy sekoly ve? Eny tena misy mihitsy ny sekoly fianarana ny handroso amin'ny fitantanana fananana tetsy aloha, fitantanana olona amin'ny firoboroboana misy ka. Andriamanitra manabe atsika ao anatin'ny toerana izay misy atsika. Ay andinika sy ay hevitra ny olona manodidina atsika isika. Fa rehefa hitan'i Josefa fa hafahafa nampalahelo izy ireto dia hoy izy ao amin'ny andinin'ny fahavalo, Andriamanitra ihany no afaka manome ny heviny ny nofy fa mba tantarao amiko aloha ny nofinareo. Voamariko natao anatin'ny toko voalohany, natao anatin'ny toko faharoa, nanonona ny anaran'Andriamanitra foana Josefa. Reto olona reto tsy mahalala an'izany Andriamanitra Josefa zany fa izy tompoko dia nijoro vavolombelona. Ary izy dia tena resy lahatra mihitsy fa Andriamanitra foana ny vahaolana, Andriamanitra foana miaro ny lalany sy vahaolana. Tamin'ny tapany voalohany izy nanonona an'io Andriamanitra io teo anatrehan'ny vadin'i Potifara. Anarina sy anitsy ny lalana. Andriamanitra ny teneny teto indray izy, Andriamanitra ny vahaolana ho an'ireto olona manana olana izay heveriny reto. Ary nanolo teny Josefa hiaraka mahaolana tantarao izy. Dia efa nitantarainy dia voadikan'i Josefa ilay nofy. Ary Josefa rehefa bitsihan'Andriamanitra amin'ny dikany zavatra sy ny vahaolana dia tena ambarany araka ny tenenin'Andriamanitra. Mety sadaikitra ilaza rehefa ratsy le hevitra le izy, le ray izao dia ho faty le olona fa tena nambaran'i Josefa araka ny tena marina le izy. Io zany le toetra mahatoky an'i Josefa, fanomezam-pahasoavan'i Josefa io milaza ny hevitr'Andriamanitra io. Asa mety ianao koa ve mananjara toerana hevitra momba n'olona tahaka izany? Ndao anaiko fitaovana ampelantanan'Andriamanitra isika tahaka an'i Josefa. Dia inona ny mariantsika nefa? Tsikaritra ao ve amin'ny andinin'ny efatra ambin'ny folo? Rehefa nitantaran'ilay nofony Josefa, somary nanararoatra kely. Rehefa nitantarany hevitra ilay nofon'ilay anankiray hoe hiverina any amin'ny Farao, Josefa nanararoatra kely, mba tenena any amin'ny Farao ahy. Te ho hivoaka ato am-pondra, te hivoaka ato am-pondra tranomaisy ilay Josefa ry havana. Teto ny navoaka an'i Josefa ilay te hivoaka ato fa zany hoe tonga tato amin'ny tsirariny. Asa amin'izao fotoana izao ve mety misy olona hiarany tsirariny tahaka azy ka mbo manararoatra miteny mba tsereo ary olona. Nampalahelo fa eo amin'ny andininy fahatelo amby roapolo dia izao ny voasoratra. Kanjo nanadino tanteraka an'i Josefa ilay lehibe an'ny mpandroso zava-pisotro. Nanadino azy izy ry havana. Eto indray dia miverina koa ny tantara. Nisandratra ery Josefa tao am-ponja ary sendra tafahaka amin'ireto olona miavaka avy any amin'ny lapan'ny Farao, mety afaka isy lalana ivoahana. Kinanjo nitotona indray ny tantara. Adino tanteraka izy. Tavela ho am-ponjy Josefa. Zany ny zavatra hitantsika eto. Io no hitantsika hoe na dia te hivoaka mafy ao azy Josefa ary mba niteny ihany, Andriamanitra ny tompony teny farany. Andriamanitra ny mahafantatra ny hitondranan'ny olona ary endry Andriamanitra. Eto amin'ny fahitantsika n'izao tantaran'i Josefa izao no anekentsika mihitsy ny fitondran'Andriamanitra. Ka itoizantsika mianatra ao anaty fonja azy, ao anaty ny tsirariny azy. Andriamanitra ny jerevantsika ahatongasy ianao mbola afaka mamelana sy mamoa amin'izay olona azontsika ampisehoanan'izany ihany. Ravana resaka fanambinana sy fitahiana itsika romentona izany tato anatin'ity tantara Genesis toko 7:37 ty. Fitahiana
teo amin'ny fitandremam-pananana ka nampiroborobo be ngamba ny ekônômia amin'ny Potifara ary faharoa fitahina tao amin'ny fonja ka ny tena nafinaritra sy ny roborobo be ny fitantanana olona tao amin'ity fonja manokana ity. Fa inona daholo ny anton'izany? Inona daholo ny anton'izany? Itsika dia ampiasain'Andriamanitra amin'ny toerana misy atsika. Fa ny tena marina ao ambadika ao misy Andriamanitra izay manomana anao amin'ny hoavinao. Zay ny antony anaovantsika an'io zavatra tsara indrindra azontsika atao ahatonga antsika iroborobo io ho an'Andriamanitra. Zay ny antony anaovantsika an'io fikarakarana olona io ho an'Andriamanitra ary amin'ny fomba manontolo na adino aza isika. Misy milaza fa hoe asa fanabeazana dia asa tao an-tsitrapo zay tsy azona tombony. Ie, fa atao ho an'ny tompo dia ho hitanao fa mety tahaka ny Josefa, mety adino ianao rehefa manao zavatra anankiray. Fa zao fanamboarana anao daholo izany rehetra izany. 17 taona Josefa nanomboka ny tantarantsika tonga tany Ejipta. Ary raha mangala-pijery kely eo amin'ny 2 tsika dia hitantsika fa afaka 2 taona dia nanofo ny Farao. Zay vao tsarovany Josefa. Ny andro 2 taona tao aorianany nafaka an'ilay olona izy, ny andro ny letika tao aloha. Fa amin'ny fotoana mety dia hozy Andriamanitra hoe vonona ianao. 30 taona izy no lasa ho tonga lehibe prime ministre ny Egypte. Ary raha dinianao tsara ny tantarany rehetra, ainy tsara ny andraikiny tamin'ny fanomanan'ny tompo izay tsy nieritreretiny akory. Izy nge saika hiverina any amin'ny tany Kanana raha tafavoaka teo e. Fa Andriamanitra nga zany ny tanjony. Misy tanjona be ao ambadika ao. Ary le tanjona tsy hoe Josefa lasa prime ministre akory ny tanjona, tsy izay ao. Fa ny tanjon'Andriamanitra dia hamonjy, hikarakara amin'ny firenena Egypta sy manodidina rehetra ao aoriana ao. Ary Josefa no nomaniny, no beaziny tsikelikely amin'ny fotoanan'Andriamanitra. Na dia misy fotoana aza tsy maintsy mbola masahana tsara. Nisy fotoana Josefa tsy tena matotra. Sa tsy izany? Tany amin'ny 7 tany aloha tany izy manao famezam-pahasoavana fa tsy tena matotra. Ary eto nandinihantsika ry havana marana antsika izao ten'Andriamanitra izao fa ny lalana izay ampandalovan'Andriamanitra antsika ny fianarana, hampamatotra antsika amin'ny zavatra rehetra. Tena ilaina mihitsy ny mianatra, fa ny tena marina tsy mijanona any am-pianarana tahaka ny teoria ny sekoly manofo ananao tahaka ny nanofanana any Josefa. Fa ny fiainana iray manontolo, misy Andriamanitra ao ambadika ao mitantana sy mifehy an'io fiainantsika iray manontolo io rehefa manolo tena ho azy ianao. Ahoana ho ny Efesana 2:10. Voaforona ianao amin'ny Kristy Jesosy, ianao izay nanolo tena ho an'ny tompo. Voaforona amin'ny Kristy Jesosy no mba hanao asa tsara. Ary ny asa tsara tsy hoe azo fitahiana, hivelatra ao an-tranon'ny Potifara, mandalo ihany ny fivelaran'ny Potifara. Tsy hoe hijanona ao am-ponjy, mandalo ihany ny natao am-ponjy, fa hisy lalana aoriana ao izay hitondran'Andriamanitra famonjena ho an'ny olona rehetra. Zay ho an'Andriamanitra sy ny planin'Andriamanitra izay no antony ahomby azy antsika ary ampaherezana antsika hifantohantsika. Misy fotoana avianao malahelo amin'ilay lalana. Raha vao malahelo ny tena tsika dia tsy afaka mivelatra ary mety tsy maheno ny hafa, tsy mahay mihaino ny hafa, tsy mahay mijery ny hafa dia mikatona ny varavarana. Tsy afaka handroso isika raha Josefa tsy nandroso izy raha ohatra ka tsy niaraka tamin'ilay izy roalahy ka niasa tamin'izy roalahy. Men'Andriamanitra varavarana misokatra foantsika isan'andro. Fa izao aloha ataovy madio tsara natrehan'ny tompo sy
mamela heloka tanteraka eo anatrehan'ny tompo maivana ianao tsy ho enjehan'ny lasanao dia andao anompo ka ny fanompontsika an'Andriamanitra ho fanambina sy fitahina araka n'izay sitrapony. Mety fananana io ivelatra amin'izany raha zay mifanomezam-pahasoavana fa mety olona koa io fa afaka tsika riavana marina izao ten'Andriamanitra izao. Tompo misaotra anao zay fa ny olonao dia iarahanao naizanaiza misy azy ary ambininao amin'ny zavatra rehetra izay ataony. Apetraka feno ampelantananao ny fiainana tsirairay avy. Apetraka feno ampelantananao ny mety fibeazany tsirairay avy. Fa koa ny fahamatorany tsirairay avy. Andresy ny fakapanahy rehefa mahazo fanomezam-pahasoavana tsara na eo am-pandrosoana sy eo anaty fanambinana. Anana an'izany fahamatorana izany ary tsy ho variana tompo fa misy tanjonao nge ao ambadika ao e. Ataovy mahita ny tanjonao izay ary manana fahaizana manaiky ny fitondranao. Na mety misy tsirariny azy, mety misy mafy azy, azony tokoa ny finoanay ka atsiaro anao sy hijery anao mandraikariva ilay Jesosy Kristy tompo ny finoanay izay ary mpanefa azy. Ataony amin'ny anaran'i Jesosy vavaka izay misaotra tompo. Amen. Hoy Jesosy, aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana. Nefa matoki fa izaho efa naharesy izao tontolo izao. Kristiana namako, tsy maintsy mijanitsika. Kristiana namako, tsy maintsy mijanitsika. Kristiana namako, ankifanisika. Rehefa mihaite ny famonjenatsika. Kristiana namako, tsy maintsy mijanitsika. Kristiana namako, tsy maintsy mijanitsika. Kristiana namako, ankifanisika. Rehefa mihaite ny famonjenatsika. Fa izy Kristy sandoka sy faminany sandoka hitsangana ka aneo famantarana lehibe sy fahagagana. Ary raha azony atao na dia ny olo mbo fidy aza dia ho fitahiny. Iny Jesosy tsika iny niakatra ny andanitra alohana dia andanisena nafatrafatra. Keep
tsika ty Toki zany hira izany niarantsika tamin'ny kate ao amin'ny avelambato vinaky mitondra lohateny hoe tsy ny lalana ny sarotra fa ny sarotra tokoa ny lalana riavana. Miderany tompontsika no ny lalany mahagaga ary andao atreantsika ny fiainantsika izay lalana hitondran'Andriamanitra aisy anao hibanjina ny tompo isika amin'izao ankehitriny izao. Andao anao andehira hiaraka amin'ny farandre mamonjy ity ka hifantoka amin'ny Jesosy Kristy itsika, tsy ho variana amin'ny zava-misy sy ny manodidina fa ilay Andriamanitra tsy hita maso ao ambadika ao izay mitantana ny fiainantsika no azoantsika mafy. Jesosy ny tompon'ny fahombiazana, Jesosy ny tompon'ny fanambinana, kanefa tsy ny fahombiazana sy ny fanambinana no aoka ataontsika zava-dehibe fa i Jesosy Kristy. Andao anao izao tonombavaka izao tsika manao hoe ianao no tiako hitoetra ao anatiko, ianao tompo no tiako hanapaka ny foko. Aza vela isy hiba ny toeranao fa ianao manontolo tompo no hoao. Toetra ao anatiko, ianao tompo no tiako hanapaka ny foko. Aza vela isire hibantoeranao, foko manontolo anao ny foko anjaka. Ianao no tiako toetra ao anatiko, ianao tompo no tiako hanapaka ny foko. Aza vela isire hibantoeranao, foko manontolo anao ny foko anjaka. Tsy ny fiadananao ianire ilaiko, tsy fitahinako, tsy zany no andrandrako, fa ianao ny razanaka fanahy. Ianao manontolo tompo, ianao no tiako.
iadananao ihany re milakio tsy fitahinako tsy zany no andrantrakio fa ianami ray zanaka fanay ianao manontolo tompo ianao no tiako amarin'izao fotoana izao tsika ry havana ary tsaroana Jesosy raha nandalo tetỳ an-tany rehefa misy zavatra manjoa ny mpianany izao foana nambarany fa aiza ny finoanareo e fa aiza ny finoanareo e zany rambavaka tsika zany ataoko fa tonga isanao iorina mafy ao amin'ny tompo ka ninona mitranga ninona miseho amin'ny fiainantsika tahaka ny tamin'i Josefa feno tokontsika fa Jesosy nametrahantsika ny tokontsika ka namandalo ady sarotra mo Jesosy ve tsy ia odirany drina raha mamonjy dia marana antsika amin'ny fiarahana fanao loantsika hivavaka misaotra anao zay tompo favaka ny ombona tantan'izao fampivaovahana izao favaka aminao zay ho anay tsara avy vembinsy tantany andeha amin'ny lalana aho rery ihany tantany mihitsy satria indraindray tsy takatray ny hevitra ao lalina azony zay fa mba tsy hoetiny fihetseham-po ary ataovy mijery anao Jesosy Kristy rery any tompony finoanay na azonay na tsy azonay ny fitondranao ataovy mahita ny tranga fanararoatra Jesosy kafanao mahita ny tananao mandrakariva manolo tananao anay fa tsy tapidalaka leny kristianina fa manana lalana mandrakariva ao aminao na ara-pahasalamana arofo sy vimbino na amin'ny fitsaboana enao ny tena manasitrana tantanao amin'izany zahay na amin'ny fianarana sy amin'ny famahana olana amin'ny fiainana hanolo-tsaina ianao amin'izay ilaina sy ny vola aman-karena mahafantatra izay ilainay ary ny antony amehezanao izany ianao no miaraka izay mahasotombo ny fiainantsara avy tantany indray amin'ity anio ity noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra sy mideranao zay fa ianao tokony ho anay ka feno tokony fanay. Halleluja, amen. Saruchaza Jesosy vetiai arukusimanaku saditukiku na isese wanulu akwazamu zameti ufakampanai mampandesi ayajani Sifanai Jesosy vetiai Tina erikerikia Tiananai Na eti antani nani andani chani Tisiri kutakaji Fatulampisi anzara Easy
Andriamanitra ilay efa nitondra an'i Jesosy Kristy tompontsika hiala amin'ny fahafatesana. I Jesosy tompontsika izay mpiandry lehibe miahy ny ondry no ny rana fony hoantoky ny fanekam-pivavahana mandrakizay ane. Andriamanitra ilay loharanon'ny fiadanana ane ahatonga anareo ho vonika anao ny asa soa rehetra mba hahatanterahanareo ny sitrapony ka ataony ao anatinareo amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ane izay sitrany. Amen. Ho an'i Jesosy Kristy ane ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ny ombonantsika teo riavana ny fampam-pivavahana amin'Andriamanitra teto amin'ny zabean'ny radio vaovao maso. Fampam-pivavahana androany niarahanao tamin'ny andron'i Jesosy Kristy vonikandresy.